Fale miarabantsika indray an, mbola ao anatin'ny herinandro ny fifandraisana isika, izay resahantsika hatrany makasika ny fifandraisan'Andriamanitra amin'ny tsika taranak'olombelona sy ny fikasana tsara izay tian'Andriamanitra ny mba hanamasinana ny fiainantsika manontolo. Koa ny lohahevitra izay hojerentsika zany amin'n'ity fotoana ity dia hoe Andriamanitra manamasina antsika. Talohan'izao antsika dia nahita fa Andriamanitra dia masina, izy no manana ny famasinana. Fankehitriny izy a dia tia ny aneho fa izy mihitsy a no manamasina antsika. Koa tiantsika ny ifampiarahaba, indrindra indrindra ifanonona ny fiadanan'ny tompo ao anatin'ny fandiniana izao lohahevitra izao. Ary na isika izay mpanaraka eto anivon'ny tambazotra an-tserasera zany na any anatin'ny radio a dia samy atsapa izany asan'Andriamanitra izany. Kolohan'ny rosontsika landalina kokoa ary a dia manasa antsika mba iombona fa isy vavaka izay atao. Vavaka isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitro, mbola raisinay ho tombontsoa ny fiarahana aminao ao anatin'izao fotoana izao, fandraisana ny izay rehetra efa nomaninao anay ao anatin'ny teniny alalan'ny teninao. Ary sitrakay tompo mba hialo lalana mandrakariva ny fananao masina, ametraka ny fahazahoana antoka famelan-keloka, ary anolotra ho anay ny teny izay ahasoa ny fiainam-pananay tsirairay avy araky ny fatrapononay. Fa tonoana ny vavaka ho amin'ny anaran'i Kristy. Amen. Andriamanitra no manamasina asianao, manamasina antsika. Andeha hiverenantsika ny toko sy andininy izay fa nojerentsika omaly Tesalônianina voalohany toko fahadimy ka ny andininy fahatelo amby roapolo. Vakitsika izany amin'ny anaran'i Kristy. Ary Andriamanitra ny fiadananany hamasina anareo samy ho tanteraka, ka aoka arovana avokoa ny fanahanareo ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka, ka tsy hanantsiny amin'ny fiaviany Jesosy Kristy tompontsika. Fikendrena tsara avy amin'Andriamanitra mpamorona izany, miaraka amin'ny fahefana izay tsy hananantsika fa raisika ho tombontsoa kosa, satria tian'Andriamanitra ny ahatonga antsika ho afaka miara-miaina aminy. Ary fantatsika tsara fa raha tsy tonga amin'izany famasinana zany a ny taranak'olombelona dia tsy azaka ny fiaraha-miaina amin'Andriamanitra. Ny mahafinaritra amin'ny alalan'izany teny izay novakiantsika teo izany dia manome toky antsika ihany koa fa tsy ampahany no fomba entin'Andriamanitra rehefa manatanteraka izany fanamasinana izany izy, fa ny momba antsika manontolo miainga avy any amin'ny fohibeny sitrapo. Ary marina fa izany sitrapo izany moa dia tsy mba nofehezin'ny faratsiana fa manana fahefana. Ny anjarantsika ao anatin'ny finoantsika ny herin'Andriamanitra dia ny manapa-kevitra mampiasa izany sitrapo izany. Marina fa ny maha-olombelona antsika amin'ny lafiny maro dia efa nolemeniny tsy fahatanterahana noho ny fahotana izay niditra teto amin'ity tontolo misy antsika ity, ka mahatonga ny fahaiza-manao rehetra ho voasolitiky ny faratsiana ary manana fironana aza ho amin'ny ratsy mandrakariva anohitra zany hoe famasinan'Andriamanitra izany. Kanefa rehefa atolotra an'Andriamanitra ny sitrapo izay fohibe ny fanapa-kevitra dia azon'Andriamanitra atao ny miditra an-tsehatra manatanteraka ny asany, dia tsinona izany a fa ny fanamasinana antsika. Marina fa tsy maintsy hamarinina aloha ny olona iray raha eo amin'ny sehatry ny araky ny filazantsara izany zay vo mandray ny fanamasinana. Fa ny lohahevitra izay arahantsika moa zany a dia makasika ny fifandraisana tsara tian'Andriamanitra miaraka amin'ny fikendrena ambony dia miresaka ny amin'ny fanamasinana isika. Noho izany a dia
mety izy tokoa baiko avy amin'andriamanitra, zay no mety ho fahenontsika azy hoe omen'andriamanitra ny baiko manasantsika mba hanamasina ny tenantsika. Efa somary ny resantsika kely zay talohany ity fotoana ity, ny zavatra aza adinoina ary indrindraindrindra tsy tokony tonga antsika ho tratran'ny famitahantena hevitra fa raha mibaiko antsika andriamanitra ny ho masina dia azontsika atao ny manamasina ny tenantsika. Tsia, tsy manana hery ny amin'izany isika, fanapaha-kevitra no hananantsika fa izany baikon'andriamanitra izany dia tsy inona fa antson'andriamanitra mba anekentsika azy hanamasina antsika. Ny anjarantsika zany a dia ny anokana ny fontsika, ny mombantsika iray manontolo ho azy mba hahafahany miasa eo amin'ny fanamasinana antsika. Mety izy toejavatra, eny, mety ho fomba na zavatra atao mihitsy aza asainy tanterahantsika ao anatin'izany hoe andriamanitra manamasina antsika izany, satria mety afaka mampiasa fomba maro izy, tahaka ny hoe misy ireo fantsona izay ampiasainy ny amin'izany fanamasinana antsika izany. Jerentsika mandritra n'ity herinandro ity dia misy ihany koa ireo zavatra zay asainy ataontsika, fa azadino anefa azadinoina fa raha mampanao antsika nyreny atao hoe asa nga asa tsara ireny andriamanitra dia tsy anala ny fahazaonantoka fa izy no manamasina. Ao amin'ny Eksodosy toko fahatelo ambin'ny folo ka ny andinin'ny faharoa dia misy ohatra toy izao hoe amasino hoany lamato rehetra dia zay voalohany teraka rehetra eo amin'ny zanak'Israely, na olona na bibiompy a ireny. Karazana baiko zany zao no hitantsika teo hoe amasinoa. Efa fantatsika fa tsy manana fahefana manamasina isika fa manolotra no ataontsika, ary anjaran'ny lamatoa ihany koa raha toka efa takany ara-tsaina izany ny manaiky, fa raha tomo izy a voateraka dia ny ray aman-dreny amin'ny alalan'ny finoana no manatanteraka ilay fanolorana. Toy izany ihany koa amin'ny Eksodosy toko fahatelopolo ka ny andinindraika amin'ny telopolo dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Kristy hoe ary mitenena amin'ny zanak'Israely, ity ho dilo ilo fanosorana masina ho ahy hatramin'ny taranakareo faramandimby. Mety misy fotoana zany andriamanitra mampiasa zavatra na toejavatra mba ahafahana manamasina, ary ao amin'ny Eksodosy toko fahefapolo andiny telo ambifolo dia mbola misy ohatra iray azontsika raisina, ary ampiakanjoiany Arona ny fitafiana masina dia ho sory sy hamasino izy mba hampisorona ho ahy. Mety rehefa manomboka misalotra ilay akanjo ve Arona dia manamasina azy tokoa izany akanjo izany, izany fitafiana izany, fantatsika fa tsy manana hery manamasina ny fitaovana fa mibaiko Andriamanitra, miantso izy. Ka rehefa manapa-kevitra isika amin'ny sitrapo izay atolontsika an'Andriamanitra, na izany sitrapontsika izany ary mba hananantsika hery mahay mankanto azy, dia Andriamanitra no manomboka ny asan'ny fanamasinana eo amintsika. Misy fanamafisana tsara zany eto, aza adinoina mihitsy fa raha tsy Andriamanitra no manamasina dia mijanona ho fomba fotsiny ireny asa ireny, na dia Andriamanitra aza no mampanao azy. Manana ohatra isika ny amin'ny hoe batemy ohatra, manolo tena isika atao batemy miaraka amin'ny finoana fa Andriamanitra no manamasina antsika amin'ny alalan'izany, tsy ny pastora na ny fiangonana amin'ny alalan'ny loholona izay nomena lalana hitarika ny fiangonana hanatanteraka batisa na batemy no manamasina antsika. Tsia, fa mety ho fitaovana ireny, mety fomba ireny, fantsona ihany, fa ny fanamasinana dia miankina amin'ny finoantsika fa Andriamanitra manao izany. Fitandremana ny andro iray andeha ataontsika mihitsy hoe fitandremana ny sabata, mety hijanona ho fitandremana andro fotsiny ny karazam-pitandremana izay ataontsika raha tsy miaraka amin'ny finoana fa Andriamanitra no manamasina, satria na ilay andro zay resahana aza eto dia ny andro sabata
mbola Andriamanitra ny manamasina an'io ahafahantsika miditra ary mandray ny fanafana sy izay rehetra noraketin'Andriamanitra ao anatin'izany teny hoe sabata fanafana izany. Koa tsy ho adinoantsika mihitsy zany fa Andriamanitra dia mety aniraka antsika hanao zavatra, mety hitorantsika amin'ny toejavatra iray, mety anasantsika hanolotra. Fa izao aoka mba ho tsy ho adinoantsika mihitsy, aoka ho tsarontsika mandrakariva, fa ireny de fomba ihany any finoantsika fa manamasin'Andriamanitra no mampanan-kery ireny zavatra ireny. Ary ny tena marina aza de izao, efa noresahantsika fa ara-panahy ny fanamasinana. Resaka ara-panahy zany tsy mihidy ao anatin'ireny karazan-javatra ireny, na hoe anaran-javatra na fombafomba, fa ara-panahy zany, fiainana ara-panahy. Misy ohatra iray ty izy efa fantatsika makasika ny fifadiana. Eto moa dia andeha ho raisintsika ny hoe fifadian-kanina zany. Isaia 58 misy tontolo-kevitra iray, ny 5 ka hatramin'ny 7 dia ho vakintsika ny anaran'i Kristy. Moa fifadiana toy izany va no ankasitrahako, ho Jehovah io zany, dia andro hampahorian'ny olona tena, hampiondrika ny lohany tahaka ny zozoro sy ny hamelatra lamba fisaonana raran-davenona ho fandriny. Moa izany va no atao hoe fifadiana sy andro ankasitrahan'i Jehovah? Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako, dia ny amany famatoran'ny faratsiana sy amboraka ny fenzuga, andefa ny fahoriana ho afaka, ny ampahoriana ho afaka, ary anapatapaka ny zuga rehetra. Moa tsy nizaran'ny mofonao anaona va, sy ny ampiatrahany ny oromanjenjena, ary mba ampitafianao izay hitanao fa mitanjaka, tsy irimbelona amin'ny namanao ianao. Izany teny izay irentsika izany de toa mitanisa zavatra atao. Misy any ilay hoe mampahory ny tena, mifady hanina, ary misy karazana fihetsika sy fomba atao ampahory tena. Tsy manana fanamasinana ao anatiny na ao amin'ny tenany ireny asa ireny. Fanjara tadiavin'Andriamanitra de isika eo ampanatanterahana zany zavatra izany mifantoka amin'ilay Andriamanitra afaka manamasina antsika. Mety hiteny ihany koa izy manao hoe vao ny fatoran'ny faratsiana ampio ireo izay ampahoriana, manaova soa ary zarao ny haninao, zarao ny fitafinao. Oka ho tanterahantsika izany ao anatin'ny fahatsiarovana mandrakariva, fa tsy manana hery manamasina antsika ny fanaovana izany. Fa izany a de fomba entin'Andriamanitra isokafany fontsika sy ny fanekentsika ahafahany manomboka ny asa fanamasinana, na manohy izany asa fanamasinana izany any amin'ny mombantsika rehetra. Araky ny efa nambara teto dia miainga avy any amin'ny fohibeny fontsika ny sitrapoa izany asan'Andriamanitra izany. Koa aoka tsy ho tratran'ny fiheverantena ho zavatra isika eo amin'ny fanatanterahantsika asa tsara iray. Ny antony de satria tsy mitondra antsika ho amin'ny fanamasinana izany raha toa ka ataontsika mahasa azy fotsiny. Ary na io fanompoana any amin'ny fiangonana zay misy antsika izany, na ny fianitrana zay ataontsika any amin'ny fiainantsika andavanandro, reo endrika fitandremana maro zay ataontsika, dia tsy ataontsika sy heverintsika na antenantsika fanamasinana manokana, fa kosa mitaonantsika mba hisokatra, ananantsika fanetretenana tsen'Andriamanitra. Ary amin'izay fotoana izay isika vo tena hahita sitraka amin'Andriamanitra tokoa, ary atanteraka ny fanamasinana izay ataon'Andriamanitra amintsika. Izay no mahatonga ny Paoly Apôstôly milaza manavaka tsara ny amin'ny hoe famonjena ao amin'ny Efesiana 2:5, tsy avy amin'ny asa ny fankasitrahan'Andriamanitra antsika hitondra antsika eo amin'ny famonjena, fa mety amprehare antsika aza izany. Ary izay no mahatonga ihany koa ny fampatsiahivana
tsy tamin'izany fotoana izany ihany fa indrindra amin'izao fotoana izao dia mety ho fakampanahy lehibe ho antsika ny hoe mahavita zavatra, mety ho fakampanahy izay ataon'ilay ratsy eo anyloha antsika ny hoe tsara kokoa noho ny hafa, na mety ilaza mihitsy antsika hoe masina kokoa noho ny hafa satria manao an'izao, matandrina an'izao, mahavita an'izao. Ny tanjona ry avamalala dia ny ahita fitiana hatrehan'Andriamanitra, ny ahita sitraka eo anatrehan'Andriamanitra ka hahafahany manamasina antsika, satria izay ataon'Andriamanitra ihany no manome antoka antsika ny amin'ny famonjena. Ary efa nyresantsika teto fa ny tanjona dia tsy ny ho tsara noho ny hafa na ho masina eto amin'ity tontolo izay voafetra ity, fa ny ho tonga sy ho mendrika ny fiainana mandrakizay. Ao amin'ny Ezekiela toko faharoapolo ka ny andinin'ny faharoambin'ny folo dia misy fanamafisana toy izao: vakitsika izany amin'ny anaran'i Kristy, ary nomeko azoko ny sabatako ho famantarana ho amiko sy ho aminy mba ho fantany fa izaho Jehovah no manamasina azy. Mazana no raisina amin'ny fahatahitairana ity teny ity ka ilazana hoe nomenantsika ny sabata ka izay mandray an'izany dia masina. Ry havana malala, oka hitandrina isika ary andinika tsara fa tokony ho fantatsika ny fomba fiasan'Andriamanitra manoloana ny fanolorany an'ity sabata ity. Fa eto aloha dia mazava tsara manao hoe nomena izany sabata izany ho famantarana ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra fa izy no manamasina antsika. Inona ao anatin'ny sabata zany a sy ny fitandremana izay ataontsika no mampatsiaro antsika fa Andriamanitra no manamasina antsika. So sanatria mifamadika amin'izany, mety hoe isika indray no mihevitra fa manamasina ny sabata, na maromarina kokoa indraindray a mety ho tratra ny fakampanahyntsika hihevitra fa ny zavatra ataontsika no manamasina antsika. Ny tanjona ao anatin'izao atao hoe fampaherezana izao de ny anampy antsika mba ho tonga amin'ny ilay fosy saina na finoana fa Andriamanitra de afaka manamasina antsika hatrany amin'ny fohibe ny tenantsika sy momba antsika manontolo ny fisainana ny antony manosika. Ary amin'izay fotoana izay de azontsika antoka fa tsy fanamasinana zay fanonona amintsika samytsika olombelona fotsiny zany, tsy mamitaka antsika izy amin'izay fotoana izay. Ka raha misy milaza amintsika hoe tena masina mihitsy ianao ty, de eritreritsika hoe efa manana lenta kosa zany, fa mba ho antso atsika tsirairay avy. Ka andeha hoentintsika ambavaka ny fahazaonantoka ny fanamasinana zay ataon'Andriamanitra, araky nefa nambarantsika fa ny olona zay manaiky ampinoana ny fanamarinana zay ataony no miroso amin'ny fanamasinana. Kanefa izany fanamasinana izany de tsy asako, tsy asanao, tsy miankina amin'ny zavatra zay ataontsika, na ny toejahatra zay lalovantsika, na ny fitandremana zay ataontsika, raha toa ka tsy amin'ny finoana fa ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra dia misy fikendrena tsara. Maromarina kokoa dia Andriamanitra mihitsy mifandray amintsika amin'ny alalan'ny faniriana anamasina antsika. Koa ndea hoentintsika ambavaka izany manasanao mba iombona amin'ny vavaka izay atao. Tompo rainay tsara indrindra izay any an-danitro, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ilay namorona anay tsirairay avy, namorona izao tontolo izao ary manana ny fahefana rehetra nefa tsy manery fa miantso anay tsirairay avy tsy akanavaka ny mba andray tombontsoany amin'ny fanamasinana. Mampianara anay Tompo mba ahay anavaka tsara indrindra andray ny tombontsoa izay efa atolotra ao maimaimpona, ary aoka tsy iankina amin'ny izay ataonay izay anananay toky ny amin'ny fiainana mandrakizay, ka hevitra fa amin'izay ataonay ny fanamasinana anay. Fa aoka kosa Tompo anaiky ny antsonao zahay, mampianaranay tsy iankina amin'ny mombanay
fa iankana bebe kokoa hatrany amin'izay ataonao ho anay. Ary sitrakay ny anana izany fahazahoana antoka izany hitombo ny finoanay ny asanao aty anatinay tsirairay avy, koa tonoana zany vavaka zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ary satria Andriamanitra no manamasina antsika, dia misy ireo fantsona, fomba, fitaovana, misy ireo fomba fiasan'Andriamanitra entiny manamasina antsika. Koa aoriana izao indray zany a, dia ijery ilay lohahevitra isika manao hoe ny fanamasina entin'Andriamanitra manamasina antsika. Mino aho fa alinanao zany lohahevitra izany, koa manasa antsika ary tsy ankanavaka mba hiaraka eto indray a rampitso toy izao, ary indrindra indrindra anasa ihany koa ireo namantsika ny mpifanolobodirindrina ny antokantrano, mba hiarandray ny tombontsoa izay raisintsika avy amin'Andriamanitra. Koa mametraka mandra-piona amintsika indray amin'ny rary ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra.